Numéro 2, Ravalmanana Nera Kutunraini Lalau Arvelu. Numéro 3, Etienne, Jules Etienne Roland. Numéro 4, Rabbi Arson Roland Dieudonné Vaumbé. Di Vaumbé. Larana Fadimi. Ratsiraka Yarovana Roland. Aho le olona de tsimiteny. Larana Faena Ajo Erivelona Andrianainarivelo. Larana Fafito Rakoto Andrianirina Fetisson. Larana Favalo Rabe Manantso Brigitte Iantanirina. Larana Fasivy Radavidson Andriamparany Benjamin. Larana Fafolo Vital Albert Camille. Larana Faraiky ambin'ny folo Rakoto Jean Pierre. Larana Faroa ambin'ny folo Dofa Dofo Michael Brechard. Larana Fatelo ambin'ny folo Randia Mampiona Joseph Martin. Larana faefatra ambin'ny folo Ratsiraka Didier Ignace. Larana fadimy ambin'ny folo Rajaonary Patrick Ratsimba. Larana faenina ambin'ny folo Rabe Arsou Sara George Sara Epouse George Elatsiny. Larana fafito ambin'ny folo Rasolosoa Dolin Josephson. Larana favalo ambin'ny folo Tinasoa Freddy. Larana fasivy ambin'ny folo Razafy Arson Laza. Larana faharoapolo Monja Ruindefo Zafitsimivalo. Larana faraiky amby roapolo Kolo Christophe Laurent Roger. Larana faharoa amby roapolo Tendrazanarivelo Jacob Alain. Larana fahatelo amby roapolo Rajemison Rakotomaharo. Larana fahaefatra amby roapolo Rakotomalala Marcel Fleury. Larana fahadimy amby roapolo Lainiriko Jean. Larana fahaenina amby roapolo Rasolo Voangy Joceline Ema Roseline mialatsiny. Larana fahafito amby roapolo Vonaz Jean Eugène. Larana fahavalo amby roapolo Rajaonarivelo Piero Jocelyn. Larana fahasivy amby roapolo Andry Nirina Rajoelina. Larana fahatelopolo Rafalimanana Nirado. Larana faraiky amby telopolo Randria Manantso Tabera. Larana faharoa amby telopolo Ratema William. Larana fahatelo amby telopolo Jean-Louis Robinson Richard. Larana fahaefatra amby telopolo Razafindravay Edgar Marinoe. Larana fahadimy amby telopolo Raharimanana Venance Patrick. Larana fahaenina amby telopolo Ratrimoarivony Guy. Larana fahafito amby telopolo Razafy Manazato Julien. Larana fahavalo amby telopolo Faharo Rasimbalson. Larana fahasivy amby telopolo Rabetsarona Willy Sylvain. Larana fahaefapolo Noelson William. Larana faharaiky amby efapolo Lezava Fleury Rabarson. Rabarson. Tompoko lahy sy tompoko vavy.
kosa somantsara ary ny antsapaka nataonareo kandida teo tao anatiny mangarara tanteraka no nanatanterahana izany ny rinay atao amin'ny senita dia mba otaka izany avokoa no hitranga mandritra ny zotram-pifidianana rehetra olalovantsika dia mba otoy ny adinombalany mpianakavy ka ny mahery tsy obiana ary ny resy tsy ho ankoraina ololoavintsika rehetra antampon'ny loha ny soatoavina malagasy ka ny hevitra no ifandresen-dahatra sy ho ampiadiana fa ny olombelona aoka re tsy hiady na hifandrafy noho ny hevitra tsy mitovy izay atao amin'ny senita moa dia mbola hanasa anareo kandida aza reraka ianareo fa dia mbola hanasa anareo kandida izahay a amin'ny ady hevitra na ny conférence débat ahafahanareo manazava ny fandaranasa anareo a mba andresena lahatra ny mpifidy iandany aminareo isy ihany koa ny karazana fifanakalozan-kevitra na atelier d'échange anasanay ianareo ka amin'izany no iaraha-mijery ny momba ny voalaza ny rizanteny samihafa mifehy ny fifidianana sy ny fampiarana azy ny fampiasana ny ampahampitoana maimaim-poana amin'ny ainao manjerym-panjakana ho an'ny kandida tsirairay mandritra ny vanim-potoana fampelezan-kevitra moa dia mbola anaovantsika antsapaka indray any alohan'ny fahavalo ambin'ny folo ny volana jiona ho avy izao raha ela indrindra mampatsiahy ihany koa izahay fa ny fehezan-dalàm-pifidianana dia manome alalana anareo kandida tsirairay hanana solotena roa isan'isany ho mpanaramaso eto anivon'ny senita sy ireo ratsamangaika ny isanambaratonga efa tsy maintsy hiomana amin'izany izahay ary hialana antsiny meloha fa mety tsy ho ampy ny seza aty amboalohany satria hitombo roa amby valopolo isaky ny fivoriam-be izany ny mpikambana roa amby roapolo efa ao ato anatin'ny senita foibe amin'izao fotoana izao vazivazy ihany moa izany mety tsy fampiany seza izay fa rehefa izay no takiny mangarahara dia tsy maintsy mandrindra ny fomba fiasa ifanaraka amin'izay isika rehetra mahafaly anay koa ny mampafantatra antsika rehetra fa isy fampiofanana karakarain'ny senita ho an'ny mpisolo vava misa zato eo eo eto madagasikara mikasika ny fifanolanana amin'ny fifidianana ny tanjona kendren'ny senita amin'izany moa dia ny ahafahana mamaha ny fifanolanana mikasika ny fifidianana amin'ny alalan'ny fomba rehetra voalazan'ny lalàna fa tsy eny an-dalambe akory no hamahantsika azy mijery anareo kandida hifaninana sy ny senita mpikarakara ny fifidianana ny vahoaka malagasy ankehitriny sy ny fianakaviam-be iraisam-pirenena samy manany tena sy mirariny rehetra fa izotra ao anatin'ny fitoniana ny fifidianana hoatrentsika alalaka ary angarahara ka ny tena vokatry ny safidim-bahoaka hamahana ny olana no iseho aorian'izany fifidianana izany fa sy sanatria sy sanatria akory hiteraka krizy vaovao indray hoatrehinay ary tsy hitandroanay hasasarana ny fitantanana ny lafi ny ara-teknika rehetra nankinina aminay senita fa manantena ihany koa izahay fa tsy andraraka ilombian-doha ianareo mpanao politika indrindra ianareo kandida sy ny mpanoana nareo mpiantsehatra voalohany amin'ny fifidianana ianareo na inona fa aizanay sy ezaka ataonay dia ho zava-poana ihany izany raha ianareo no milaza fa tsy vonona hanaraka ny fitsipidalao na manao fanahiniana mihitsy tsy ampahomby ny zotra mpifidianana ny amisafisanany ratso ny re hiavian'ny soa koa matoky izahay fa hiara-misala isika ampahomby ity fifidianana nandrasantsika hatramin'ny ela ity hamaranana ny krizy eto madagasikara
misaotra tompoko vilahy, mankasitraka tompoko vavy. Dia izay antsoavy izay izany no nataon'ny filohan'ny Sonita Talah Beatrice ho an'ny rehetra anatin'izao filohan'ny fifidianana izao. À une démonstration de fair play.